Miara-patopoko tonga soindray tao anatin'ny fandarana Ankitsimpo izay iarahinao isaky ny zoma tahaka izao eto amin'ny fahita lavitry ny KOLO TV ho an'ny androany dia ny mikasika ny resaka vidim-bary izay mampikaikaika ny vahoaka isam-paritra no hitondrana jefitra tao anatin'ny fandarana ho an'ny androany izay nanasana Andriamatoa Ramiarson Hery Pahitoekarena mpampianatra mpikaroka eo amin'ny faculté d'Aix eny Ankatso ihany koa miara-banao tonga soa eto amin'ny fandarana. Miaraka fandarantsika ato amin'ny KOLO TV. Vahiny faharoa ny fandarana ihany koa amin'ity androany ity Raniavarson Johnny mpitondra teny ny antoko malagasy miara-miainga vao nivoaka tamin'ny OLTP andiany fahatelon'ny ambin'ny folo teo ihany koa miara-banao tonga soa eto amin'ny fandarana indray. Miaraba tokoa miaraba ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka antsika irina zany mba hitondra fomba fijery vaovao mahakasika ny fiainana ara-toekarena eto Madagasikara zao adihevitra androany zao. Toy ny mazatra mialohan'ny idirantsika anatin'ny adihevitra dia anaraka fanadihadiana avy hatrany isika. Mitangana tsy fahita hatramin'izay izay no azo ifehezana ny vidim-bary ankehitriny eto an-drenivohitra mahatratra amin'ny 540 ariary ny kilaon'ny vary gasy ary 2,3 ariary ny iray gony. Tato anatin'ny roa volana saika isan-kerinandro ifekaran'ny vidim-bary io. Vidina vary gasy zao 400 arivo dia 300 arivo. Dia ny importation zao 300 arivo dia 400 arivo dia 1 arivo. Miakatra isan-kerinandro vidin'ny vary. Hatramin'ny tapa-bolana zay miakatra 500 isaky ny kilao. Isan-kerinandro, isan-kandroandro, isan-kerinandro tena marina. Antelele izy misy hoe fitarisinala nefa rehefa mako zay lasa ray hetsy ny gony fa maninona le izy manao an'izany nefa tsy marina akory le izy tsisy fetraikana aloha le izy fa mitovy foana le vitan'ny izy nefa tena mandeha vary gasy mandeha. Hatrany fotony hoe karan'ny vidim-bary ho an'ny faritra loatra mangoro manokana araka ny angom-baovao mandina ny 400 ariary ny kilaon'ny vary akotry miainga any am-potony tafiditra amin'izany ny vidin'ny vary akotry ny risotorona ho an'ny commune sy ny faritra ny karaman'ireo badetana sy ny maro hafa ho an'ny tantsahan'ny fotony raha ny fanazavana azo avy amin'ny mpamokatra iray any amin'ny faritra iny nampitombo ny tombom-barotra azon'izy ireo io fekaran'ny vidim-bary io. Am'izona namboroko vary teo amin'ny fahatanjana teo dia mbola tsisy vary nafakotra tamin'ity tamin'ity zany misy tombony tambony zany misy vanim-pisona ny tena mampare satria ny vary misy atona eo amin'ny 20 na 20 valonjato farafarafina izay misy atona fa tamin'ity zany dia afakotra amin'ile 500 io fa tamin'izao zany dia mbola tsisy vidim-bary zao hoe hatramin'izona nafakarako amin'ity dadasely izany fa zay ny farany. Ho an'ny mpanjara kosa tsy katra ny fiainan'ny fanjifany malagasy vary nanomboka ny fiandohan'ity volana novambra ity. Lasa ny amiko kapoaka amin'ny be mpividy fa ny amiko loha tsy dia misy mpividy. Ohatra 5, 3 tapany, 2, ray. Ohatr'izay. Ray tapany, misy tapany arany. Petrara sinay ava dia ny hoe fitsitsiana zay. Zay naza atao. Satria hitanao ny tsena tsy misy nefa ny vidiny eto mamiakatra. Mety tsy fantatra tsony fa mety hoe hiatra amin'ny kotrana raha ohatra hoe mity ny vidim-bary ohatr'izany. Ohatra hoe mividy 10 kilao zany zay dia tsy ampy 3 andro koa izay. Satria mihinana vamaina raha vao vary soa nefa dia lasa minoana ilay ankizy dia lasa tsy vary maina. Raha miakatra foana dia mety izay dia lafarinina dia ohatra hoe vary minanana kely na manao lafarina dia manao mofo dia misotro tsara mafana miaro izay. Izay natao. Tamin'ity taon'ity ho an'ny faritra loatra mangoro manokana nianatra amin'ny 100% ny voka-bary izany hoe 7% ny fambolem-bary ihany no nahavokatra. Itombo kosa izany raha toa ka ampy ny rotsakorana. Ny voka-bary makaravaina loatra moa zany dia hatrany 150,000 tonnes raha ohatra ka tena hoe misy ara-dalàna ny orana zany dia isa taona zany zay mivokatra. Kanefa amin'izao fotoana moa fa manomboka miezaka mamboly indroa ny olona any amin'ny faritra loatra iny dia efa miakatra zany zay production zay raha tsara ny orana. Ny faritra Tsinanana sy ny eto Analamanga no fatsiny avy any aloatra vary. Vary 30 taona no mila farany mba volana maharitra hoe ministry ny varotra tamin'ny faharoan'ny volana oktobra lasa teo. Zao mila sambotsika ngezabe mitondra vary.
zany hoe 30 000 tonnes 25 000 tonnes zay solution pérenne hita zay zavatra zay efa maromaro nefa na ny accord tsy maintsy ho tonga eto amintsika zay zavatra zay any amin'ny faraparany octobre na début novembre zany hoe amin'ny volana novembre iny zany alohan'ny farany volana novembre stable ny vary eto Madagasikara. Tsy vaolana maritra nefa izany raha ny fanazavany mpaitoekarena fa ireo olona akaiky ny mpitondra manafatra ireo vary no mahazo tombony. Efa niontona taminao teto amin'ny fampiranam-baovany Kolo TV FM fa vola amina miliara ariary no tombony azon'ireo mpanafatra vary ireo. Raha ny fanadihadiana hitantsika teo dia efa misy mahatratra 700 ariary mahery ny kapoakany vary eto Antananarivo any amin'ny faritra tahaka ny any Antsiranana ohatra ny herinandro lasa teo efa nahatratra 504 ariary ny kilaon'ny vary. Inona no mety azo lazaina indray matoa hoe raha miaro soma kasika an'izay fitanga ny vidy vary izay amin'izao fotoana izao. Eny tsy takona fenina tokoa moa zany eto amin'ny firenena zany fa dia tsy mitsahatra ny misonitra zany ny vidim-penany. Io zany tsy hisaka vary ihany zany io fa zavatra iray zany dia misonitra foana zany ilay izy ary hita hoe misonitra be. Raha zany zao raha mijery antsika zany zao ny ohatra hoe statistika fotsiny zany ohatra hoe tamin'ity taon'ity zany tombanana hoe 7% mahery kely eo zany ny ataontsika hoe zany hoe fiakatry ny vidim-penana raha araka ny loi de finance zany tamin'ity taon'ity. Kanefa zany rehefa mijery an'izao zavatra mitranga zao zany dia mino zany zay fa mety afakatra any amin'ny 9 zany io na mety mahazo ny 10 zany satria raha mijery fotsiny tsika zao mivary ora dia hitantsika zany fa efa mihoatra amin'ny 15% zany 12% zany fiakaran'ilay vidy vary dia misy an'izay zany izy hoe miakatra zany zany vidim-penana zany amin'izao fotoana zao. Ny antony hoe mampiakatra azy zany ny tena hoe hita zany aloha ohatra eto zany dia hoe tsy ampy zany ilay vokatra satria raha ampy moa zany ny vokatra ve moa tsika ve mila nafatra na ohatran'izany fa tsy ampy ny vokatra zany. Dia tamin'izany moa zany ny antony tenenina dia hoe vokatry ny cyclone zany dia tsy ampy zany ny vokatra zany teto Madagasikara. Kanefa zany raha ohatra ka ny fijery azy zany mandenga anay dia hoe tsy voatra zany tsika misy cyclone efa hatramin'izay ary Madagasikara zany ataontsika hoe zany hoe rehefa amin'ny période de soudure tsika zany niny any amin'ny janvier zany ohatran'izany février mars iny antsika zany no tena manafatra vary avy any ivelany dia en moyenne zany tsika zany eo amin'ny 150 000 zany 200 000 tonnes par an eo zany ny vary zany afarany zany Madagasikara hatramin'izay zany. Dia efa hoe iny zany mameno an'le hoe zany hoe tsy ampy zany le vokatra fa tamin'ity zany sady tonga aloha zany le fanafaram-bary no efa mahatratra 300 000 izy zao raha tsy diso angamba zany araka ny statistika zany nalefan'ny ministère ato hitantsika amin'ny zavatra eny. Noho zany ohatrany hoe misy zany tsy fahampiana aloha zany vokabary zany eto dia eo zany hoe inona zany atonga an'le vokabary tsy ampy dia ny tenenina moa zany voizina amin'izao taona zao dia hoe toetrandro zany io cyclone zany io zavatra io fa raha ny fahitako anazy zany le politika hoe tsika mihitsy zany hoe mampiroborobo zany ny sehatra ny famokarana mihitsy zany fambolena zany no hitako hoe zany hoe mila zavatra maromaro ngamba tokony atao satria rehefa tena dinina tokoa mantsy dia hoe tsika malagasy zany anisany manana antsona hoe potentialité agricole zany hoe tsika zany anisany manana tany tsika azo trandrahana ary raha vary manokana raha resahana za tena mino mihitsy hoe tsika mihitsy ny afaka mamatsy zany vary an'io Afrika io satria tsika akaika sady manana tany be transport zany mora tsika koa zany mety tsy mando taxe zany tsika rehefa mivarotra amin'izao tsika mambana sadeka ohatra na ny komeza zay ngamba raha ohatra hoe fahitako azy aloha zany ny kapobeny fahitako anazy. Iverenantsika mahakasika an'izay avy eo manahoana ny fomba fijeriny ny antoko malagasy miaramiainga amin'izay resaka vidim-bary amin'izao fotoana izao. Ny andraisako azy zany zao toe-java-misy ankehitriny zao dia tokony efa hita taratra tany amin'ny fanapahan-kevitry ny filohan'ny repoblika nanomboka tamin'izy voalohany nandray ny fahefana zany ka marina fa olana politika no misy eto amin'ny firenena. Marina fa nanao tsika ny antsoina hoe plan national de développement zay ny atomboka tany amin'ny taona 2012 sy 2014 ary io dia ho tapitra amin'ny taona 2020. Nazahoantsika vola tany amin'ny conférence des bailleurs zay mitentina manodididina ny 6,4 milliards de dollars teo zany io plan national de développement io zay amariparitana ny secteur d'activité rehetra ary anatin'izany zany ny vary ny fambolena sy ny fiompiana sy ny tariny zany. Kanefa mahitsika androany ny résultat zay
avoakan'izay politika zay a ny fantatra aloha zany a dia mitotongana ny fari-piainan'ny olona zany tsy maharaka sony a ny pouvoir d'achat ny olo-pirenena tsirairay a nefany a ny taux de croissance économique zay avoakan'ny banque mondiale zany a manodididina eo amin'ny 9 isan-jato eo zany dia 7 isan-jaton'ny malagasy a no miaina tanteraka ao anatin'ny fahantrana nefany a voalaza fa ao anatin'ny 7 isan-jato io zany 8 isan-jaton'ireo a tantsaha-mpamboly daholo zany ka mahatonga ny fidangany ny vidim-bary sy ny vidim-piainana ankehitriny a dia tsy ampy aloha zany a ny tolotra manoloana ny tinady eo amin'ny tsena tsika manana ny vahoaka ny olona zany a ny malagasy tsirairay a malany vary a 130 kilo isaky ny tokantrano isa-taona nefa kely ny vokatra vokaritsika zany ka zay zany no anisany mitarika amin'le fidangany vidin'ny vary ankehitriny zay tsy hita hoe ahoana ny fomba namahany zareo anazy atao anatin'ny politique nationale de développement. Resaka an'izay iverena kely ndraisinao teo hoe ny eo amin'ny politika fampiroboroboana ny ara-toe-karena mihitsy tsy misy azonao velabelana bebe kokoa ve mikasika an'izay? Ataontsika zao zany tsika zao ngambana hoe raha tsika zao mandinika dia eto Madagasikara zany hatramin'izay fa tsy voazao koa moa zany ilay izy fa ela koa nisany hoe ministera zany tena mahazo hoe mipetsaka projet indrindra dia io agriculture io manaovanao recensement zany fa anatin'ny taona anankiray zany farafahakeliny zany amanjatony zany ny projet mandeha amin'io zany zavatra misy zany zavatra io efa ela hatramin'izay misy zany zavatra io misy foana projet mandeha io na transition na viny io zany taizataiza misy foana zany zavatra io hatramin'izay dia ny azy zany zavatra ohatra somary mahakantso zao tamin'le nivoaka zany le loi de finance 2016 zafady dia tao zany dia efa nitombanan'ny fanjakana zany hoe sy diso zao latsaky ny 3% ngamba ny taux de croissance zany économique zany dans le secteur agricole tany zany dia efa nitombanana zay zany l'izy hoe any mbola tsy mandiha antsika zany taona 2016 dia efa nitombanana zany tamin'izay taon'izay hoe 3% io zany izy ny fiakarana io tatsika amin'izany fa zavatra kely dia kely zany zany hoe 3% fiakarany sehatra zany amin'ny sehatra be ponana io zany zay mamatsy zany sakafo atsika ohatra dia raha zaho zany aloha zao tamin'izany dia hoe inona zany ary tokony atao zany tokony ampakarana an'izay zany tokony misy zany karazana hoe zany ezaka zany manokana zany tokony natao zany tamin'ny tontolo ity satria fantatra zany fa try telo zany dia fantatra mihitsy zany fa tsy ampy le vary zany tsy ampy koa zany zavatra vokatra tokony hoe andeha anatin'le izy kanjo zany tsika zany zao aty amin'ny décembre tsika antsika dia zay tsika vao hoe nafatra vary sy ny ty zany hoe tokony efa ela zany tokony efa hoe tsy niandra n'le vary sonota zany dia efa tokony nisy zany politika zany nanafarana ny vary satria vao namboarina zany loi de finance dia efa fantatra fa hoe 3% monja ny fiakarany ara-karena zany amin'ny sehatry ny secteur primaire zany agriculture zany resako teneniko ny fotoana io dia raha tsy diso amin'ny fotoana ity zany izy tohatra ny 2% kely zany vita anatin'ny zavatra inga zany tena ataony mifandena noho zany efa tokony nisy karazana hoe fiomanana zany dia miloha zany nanafarana vary zany dia miloha mba tsy hahafahan'le vitiny zany ny ohatra be ohatran'io satria raha tsika mantsy zao nafara taloloha dia mety mba tsy tonga amin'izay zany le vary satria tsy inona rehefa mitombo zany ny tolotra eo amin'ny tsena dia mazava ho azy zany fa tokony hoe zany hoe stable zany le vitiny zany ary zay le mitenen'le olona teo hoe misonitra ozy izy 10 izy zakerinandro izy le vitim-bary dia eto indray zany dia ohatran'ny hoe zany hoe satria zany tsy inona mahita an'le hoe vary zany tsy misy dia le olona manafatra vary koa zany tsy haiko aloha zany hoe io ve zany tena marché commercial sa hoana fa karazana misy azy zany karazana spéculation zany matoa zany le vitim-bary zany mbola lafo be ohatran'io na dia ohatra tsika hoe manafatra zany tsika ohatra satria ny very zany dia hoe tokony tsy mihoatra ny 10,000 zany ny kilao vary kanto zany zany zao efa mihoatra ny 2,000 izy zao no zany na dia ohatra hoe efa mitombo zany ny vary afarana ohatra dia karazany hoe mety tsy misy ngamba zany ny fanaraha-maso satria mety misy zany amin'ireo olona mpanafatra vary zany satria tsy ny zany izy karazana monopole izy monopole kely zany satria izy zany manafatra an'le vary dia izy zany no miregle zany ny quantité zany alefany sur le marché zany ano izy zany no hoe androany ty any alefako ohatra dia mazava ho azy zany alefany tsikelikely zany le izy dia zay koa zany mety misy efena zany zay dia mahatonga zany le anokony zany fijery koa zany dia hoe rehefa tamin'ny fanjakana zany tamin'le nanomboatra ny loi de finance tamin'ny 2017 zany loi de finance tamin'ny taona ity zany tamin'ny herintaona dia efa tokony efa nisy zany karazana hoe zany hoe paikady zany
napetraka hoe afaratsika ny vary zany dia zao dia efa izy ataona nafatra azy zany dia hoana fitanjarana zany mba tokony hoe tsy isiny zavatra tsony zany fa efa tokony lamina zany ohatra zavatra zay ngamba nitako hoe jeriko satria marina zany fa hoe misy moa zany loja voajanahary fa tsy hoe kory zany loja voajanahary kory tsy navatsika zavatra zany atao zavatra satria malagasy zany tsy vao zao kory misy loja voajanahary ary tsy ampahafiriny koa zany firenena koa zany misy loja voajanahary ohatra fa zany zany zavatra efa hoe fatara dia milo zany zany zavatra zany dia efa tokony zany hoe misy karazana fiomanina zany atao anatin'ilay izy dia araka teneniko teo hoe izy tsy saka hoe vary ihany zany ny olana fa vinjavatra amin'ny ankapobeny dia zany hoe nitolotra zany eto amintsika zany misy karazana hoe zany misy tsy fahatombanana zany ilay izy no natony maro samihafa zay tokoa ny zava-misy tsy vao tamin'ny titony ity vao nisy ny rivo-doza tsy vao zao vao nisy ny atao hoe réchauffement climatique kanefa izay ve no hoe mahatonga n'le hoe tsy fidangany vary izay efa manomboka tsy misy tsy mikaikaika ho isytsika teo ny hatrany anaty tambazotra sosialy hoe tsy mazaka intsony amin'ny vidim-bary amin'izao fotoana izao ny azany nandresako an'ilay izy tsy noho n'izay eo zany zay resaka changement climatique zay fa olana ara-potikevitra ara-pitantanana ary indrindra tsy fantatro na fiteny moa zany fa resaka financement ara-pamatsim-bola satria zao mahatonga ana miteny an'izay zany ianao zany rehefa mitantana an'ilay firenena raha tsy manana fotikevitra mazava satria ny fotikevitra no ahafahana manao ny paikady dia amin'ny alalan'izay paikady zay zany no mitarika atsika any amina fanamboarana programme dia zay no mamaritra ny politika rehetra zay tokony tanterahana eto amin'ny firenena zany ary anisan'izany ny politika ny vary eto Madagasikara tsy misy an'izany politika ny vary zany fa atao safibe masina fotsiny le izy atao anatin'ny politika agricole zany dia ny fahitako azy noho tsy fisiny zay fotikevitra zay dia manjaka zany ny la loi du marché zany hoe satria tsika miaina ao anatin'le antsoina hoe fanjakana libéral état minimaliste dia noho ny fanjakan'ny loi du marché reo mpandraharaha reo zany no mahazo tombony eo amin'ny tsena zany fa adino le tatsaha mpamokatra sy mpamboly vary dia eo amin'izay ny lahatsika n'ilay fanjakana mila fanjakana mpandrindra zany atsika mila fanjakana matanjaka mba ifehezana an'io fidagany vidim-piainana io zany ka ny zay zavatra zay zany misy ifandraisany amina sehatra rehetra eto amin'ny firenena na inona zany no sehampiariana misy eto manahoana ihany koa ny mety hoe azo hitarafana ny any amin'ny janoary febroary période de soudure izay ho avy raha toka ny volana novambra zao hoe efa takireny zava-misy amin'ny vidim-bary ka zay le teneniko teo hoe teo zany teny zao monsieur le ministre atao ny teny hoe tsika ozy izy mila sambo lehibe mihitsy ozy izy tonga dia mazaka vary 30 000 tonnes 50 tonnes 50 000 tonnes ozy izy dia zay mantsy le tonga ny teny hoe tamin'ny vao namoaka ny loi de finance ny gouvernement dia efa natsapa izy zany hoe tsy ho ampy io vary io satria zany nazareo azy dia natsapa hoe kely tahany fiakaran'ny vokatra eo amin'ny secteur primaire zany na amin'ny agriculture zany efa fatany zany liste vola vao tsy tonga akory zany taona 2017 dia efa fatany zany zavatra zay hoe misy an'izay fa nagaka fotsiny zany hoe anahoana zany tsy tonga zany dia misy hoe mesure zany nraisiny zany fanandrefy amin'ny zavatra zay fa za aloha zany tena mahita mihitsy hoe mety misy any zany amin'izao spéculation anatin'ny zavatra io ary raha ohatra zany ka tsy mailo ny fanjakana amin'io satria zany tsinona matoa zany hoe zao tsika mbola ho avy zany janvier zany février sy mars mbola misy televola zany zay zavatra zay zao tsika zay izy mahatakatra 300 000 tonnes izy zany izy zao ny vary ny farana ohatra zany hoe anatin'ny 2 mois zany zay tsika nalany zany tsika 300 000 tonnes zany hoe mety mbola isy 200 000 tonnes zany farafahakeliny zany mety mbola mila farina zany amin'izay taona ho avy zay dia zay zany mahatonga an'le mitenenina hoe dia zao zany efa tokony mieritreritra zany aloha fanjakana zany hoe tokony mieritreritra zany hoe inona zany mesure tokony atao mba ahafahana zany mety misy le zany satria niteneniko teo hoe ozy taminao teo hoe fanjakana ny zany efa nieritreritra zany izy tamin'le voalohany teo hoe tsy tokony mihoatra izy ny vidim-bary 7500 francs sady tsika navatra vary fa aveo araka ny katsikatiny zany kanjo zany tsy ny zavatra mitranga fa mety hoe alefa n'le olona nikotigoty zany le stock zany sur le marché dia le tenen'le mivatra teo iny misongotra 10 isan'andro tsy zany izy zao tafakatra
firy teo 12005 zany zao kilao vary misy ary izy 15000 taneny teo any amin'ny province zany mety efa tafakatra hoe 7005 ny kapoka izy ny sasany any sambava any sy ny sisa anatin'ny zavatra zay ny lalana koa ratsy raha teo sy ny sisa dia zay zany mahatonga an'le hoe dia zao zany za zany eo amin'ny fitoeram-panjakana dia zao zany dia efa hoe tsy vitany zany hoe aprisy koa zany le fanafarana vary fa arahana maso akaiky koa zany ny fomba zany ivarotan'le mpanafatra ny vary zany sur le marché zany satria nahoana hoe raha ohatra izy ka alefantsy kelikely izy zany tsaraka ny tokony izy dia ny vidiny zany lafo be otrany foana ary saran'le mpanafatra nerany lafo be ny vidiny baka ahafahany makatobo mibetsaka kanefa ny tena marina tokony hoe resaka social zany tokony zay vana manokana zany aloha ny zavatra amin'izay zavatra zay no zany rehefa ohatra zany tsy vitanao zany nanao azy loatra am'izay dia zao zany tokony hoe teny mbola zao zany dia efa afaka tokony mbola aza tao zany manao ny zavatra zay fijeriko anazy mba manao an'izay dia manarak'izay koa amin'ny taona ho avy zany tatsika zany ohatra hoe tamin'ny taona ity zany zao loi de finance zao dia mijery koa zany tamin'ity hoe tombatombana zany hoe tokony akatra firy zany ny arikarena amin'ity dia misy zany fiakarana koa zany hoe tombatombanana zany hoe tokony akatra firy koa zany any amin'ny sehatry ny fambolena ohatra dia amin'ity koa zany izy mbola kely koa zany satria mbola teneniko teo hoe eo amin'ny 3% eo fotsiny zany le izy zany hoe dia zao zany dia efa tokony efa mieritreritra zany sady zany hoe ahoana zany natao amin'izany zavatra zany ary ny tena mampalahelo dia ity mampalahelo hoe tsika zany le hoe manana le teneniko teo potentialité agricole ngeza be zato amby rivo zany manjatony zany ny projet resaka hoe fambolena io zay madagasikara zany hatramin'izay ka hatramin'izao mbola mandeha foana hatramin'izao io ka manaiza ataoko hoe ministère zany farany goavana ministèren'ny fambolena sy fiompiana io tena farany goavana aorinan'ny zany hoe éducation nationale fijeriko azy zavatra zay dia tsika zao raha mijery tsika zany zao ohatra hoe aty Afrique eo amin'ny 5 milliards de dollars par an io zany ny vary zany afaran'ny africaine ho an'ny Afrique zany aty africaine dia izy io zany 90% io zany avy any Thaïlande ay zany le vary afarany io dia aty Afrique zany malagasy zany Madagasikara zany isany hoe firenena zany hoe manana hoe capacité zany hoe afaka hoe zany hoe amatsy vary zany zany Afrique zany fa amin'izao moa zany eo manomboka mesaka zany zao ny pays ohatra ny hoe Mozambique zany zao ohatra mesaka izy zany zao mamboly vary koa izy zany izy ohatra fatany zany le izy hoe misy marché be ty Afrique aty le izy zany sady ngeda le marché zany no hoe mety tsy mandoa zany aba satria tsika anatin'le anina reny no transport koa zany akaiky dia akaiky no zany azo atao tsara mihitsy zany ohatra hoe tonga zany tsika zany dia hoe mitrandraka an'izay tsena zany aty Afrique zay tokony ampidirina anatin'le vision zany zay zavatra zay hoe nefa zany mangaga dia hoe tsika indray ary hoe tsika zany varitsika indray tsy ampy atsika eto anatin'io zany zavatra ohatrany hoe mampaheza mijery zavatra ohatran'izany satria hoe efanao zany efa dia voalohany dia mifantatra hoe tsy ampy le fikarany zavatra nefa zany tsy misy zany action atao zany hoe apakatra an'le izy zany hoe ahoana zany nanaovana an'izay zavatra zay izay mieritreritra hoe tokony hoe la raha-pahamena mihitsy zany hoe fampandrosoanan'ny fambolena zany ambanivohitra satria araka le tenenina amina teo hoe any tena betsaka zany ny olona mantry nefa zany amin'izao zany dia mbola ny any zany hoe ambany ary teneniko teo any koa hoe tsy ny vary any ny olana eto fa ny vidim-piainana mihitsy zany nakabe zany eto zany ndreo hoe miakatra be zany tsaraka ny tokony izy ary za mieritreritra hoe mety mbola hiakatra be zany io vidim-piainana io zany amin'ny taona ho avy any amin'ny janvier février mars zay zany fahitako azy eo amin'ny sehatra izany mety ahitana n'izay spéculation zay manahoana ihany koa mety misy manao anaty farangososina bizina manokana mihitsy ve ty resaka vary ty eto amintsika ny aloha ny tenin'ny andriambato ministra teo ny fandraisako azy dia tsy tenin'olona responsable na tompona andraikitra satria zao ny antony tsika eto Madagasikara manana tany azo volena manodididina eo 8 millions d'hectares sainga 2,8 millions d'hectares no tany voavoly zany hatramin'izao zany ao anatin'izany ny fambolem-bary sy ny katsaka sy ny tariny ka amin'io 2,8 milliards d'hectares io eo amin'ny 9 millions 100 000 tonnes ny vokatra vokaritsika zany isa-taona zany hoe manodididina amin'ny 150 000 à 300 000 tonnes eo ny vary afaran'ny fitondram-panjakana isan-taona zany dia mipetraka amin'izay le fanontaniana hoe hatraiza ny tombony zany eo amin'ny malagasy manoloana ny zavatra zay zany dia mazava be le izy satria ireo vary afarinareo
dia ambany lavitra noho ny vary zay misy vokarina eto amin'ny firenena. Dia lasa le antsoin'ny mpahay toe-karena hoe lasa bien de luxe zany a ny vary eto amin'ny vary avy eto Madagasikara. Ka reo mpanafatra vary reo tsy izy reo hitapoky hitam-pirenena reo. Misy chef d'institution nge eto amintsika tompona orinasa lehibe mpanafatra vary fotsiny, tsy mpanondrana vary fa mpanafatra vary. Ka mazava be zany aminay ny mpanao spéculation eto dia reo olona ao anatin'ny fitondram-panjakana reo satria reo ihany no mifehy ny tsena eto amin'ny firenena. Dia mazava be zany tsy te hametraka le antsoina hoe état fort na état régulateur zany zareo fa mety aminy io état minimaliste io satria izy no sady mpitondra no izy no mifehy ny sehatra eo amin'ny raha fanaovana vary. Aiza kosa indray makasika ny hoe famerana ny vidim-bary anisany tenenina hoe tsy tokony oatra tokony eo amin'ny 700 ny kilao ny vary ny zava-misy nefa mananiky ny 3,000 ariary ny kilao. Aiza ny famerana ny vidiny tsy tratra aloha zany zay fanambaran'ny fanjakana zay. Izy moa zany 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 tsy resaka politika fa zany resaka teknika ny andro resako eto fa le famerana vidim-bary zany tsy mety. Ohatra zany tsika zany zao anao zany tsika zao décret zany tsika zao hoe ferana ny vidim-bary ataontsika hoe 7500 francs kilo. Dia tsika nefa nanao an'izany tamin'ny andron'ny deuxième république nametra vidim-bary tsika tamin'izany. Fa inona zany ny efehan'izay? Ny efehan'izany dia rationnement zany hoe lasa kely zany izy ambatan'olona ny azo fidina dia milahatra zany anao milahapary zany anao ny dikan'izay. Fa zay ny teneniko teo hoe zava-dehibe tsy famerana vidim-bary fa mety mihitsy zany le fanafarana vary. Satria io zany le fanafarana vary zany tsy hoe zany hoe solution hoe tsy vahaolana matra zany zavatra io zany fa hoe karazana hoe zany hoe vahaolana zany zavatra io vonjaina zany io fijeriko anazy satria mba tsy sitsika izy mba tsy toka malagasy zany anatin'ny crise zany lalina. Fa ny tena vahaolana maritra zany dia tsisy afa-tsy noho zany araka ilay tenenina teo hoe fampakarina zany ny fambolena ihany ny vahaolana maritra. Zay zany vahaolana maritra fa nefa zany le teneniko teo hoe raha firanao ny vidy vary zany dia afen'le olona neny le vary. Dia afeniny izy dia lefa ntsika dia mainka zany dangana be indray io ihany mandeha amin'ny ataontsika hoe zany hoe varim-baisina io zany na hoe marché noir ozy tsika zany foan'izay. Noho zany amiko zany tena hoe alalàna zany ny fanafarana vary. Tena hoe zany hoe mba mahazo manafatra zany zay olona hoe mba tokony manafatra koa zany raha ohatra fa tsy hoe zany koa hoe vitsivitsiny hoe mahazo manafatra an'izay ohatra. Dia manarakarak'izay tokony misy zany fanaraha-maso zany le lalana zany le circuit zany fitsinjarana le vary manomboka aty amin'ny importateur ny firy zany vary importé dia aiza ny grossiste dia aiza ny demi grossiste dia nakaiza zany le vary ohatran'izao zao azo atao ny manaramaso ny zavatra zany zay ny lana reny loha zany hoe contrôleur reny de commerce reny zany commissaire de commerce reny manaramaso zany zay zay fa raha ohatra kosa ka tsy misy zavatra zay fa hoe raha ohatra zany ka hoe mandeha zany koly avolenta ohatra sanatriny zany zay fa sanatravina resaka dia nefa rano zany vary io mety mainka hiakatra ihany zany io na dia hoe hitomby ara ny vary io afaratsika ka noho zany fijeriko anazy zany dia hoe matoa zany nivoaka le feo tamin'ny voalohany hoe anafatra vary tsika dia tokony tsy ohatra ny 7500 francs kilo ny vary na hoe 700 zany hoe fa kajikajy zany zay nataon'ny technicien zany zay ao ministère. Dia za zany matoka minao zay zany amin'ilay zany minao zay zavatra zay zany kanefa moa zany satria zany misy hoe zao zany ny ilaitsika zao zany tsy ampy zao mivokatra tamin'ity no zany fatapatatra amin'ny akapobe zany firy zany tokony ilaina dia fantatra zany hoe tsy ohatra n'ity zany ny vidim-bary amin'izay fotoana zay kanefa zany zay zany tsy nakajikajy ihany zany zavatra fa rehefa tena tonga zany le vary dia misy zany le tenenina teo misy zany le manao spéculation zany le tenenina teo no zany tsy mety raha hoe firanao ny vidim-bary nefa anao tsy anara-maso an'ilay izy firanao zany ilay izy ohatra dia le olona tsy varotra anay zany izy dia mainka zany io misy natao hoe varim-baisina anatin'ny zavatra zay ka zany mitrehitra hoe tokony hoe amafisina zany ny fanaraha-maso zany ny finjarana le vary zany mba hatonga an'ilay zany hijanona amin'io zany aposina zany le olona koa zany anafatra vary satria le vary afarana ane tsy hoe kory hoe vary hoe volam-panjakana no anafatra azy fa opérateur privé zany manafatra an'ilay zany volan'olona privé zany zay zavatra zay dia hivarotra izy zany satria mahita izy hoe ohatra hoe 2,000 kilao vary ohatra hoe mahazo tombona zany izy amin'izay fotoana zay dia manafatra izy zany dia vary koa raha tsy diso ohatrany tsy dia ohatrany kely sa tsy misy ny abagnomba ny vary zany eo amin'ny zakadoanina sy ny tariny ametrehitra hoe fa le ferana aloha zany tsy mety raha fahitako azy. Mety ve zay misy ve zay fanaraha-maso zay amin'ny ara-barotra indrindrindra hoe amin'ny vary eto amintsika manahoana ihany koa ny hevitry ny MMM mety hoe famerana ny vidim-bary? Ny famerana ny vidim-bary
tsy dia mety loatra satria araka le fanazavana teo hoe raha feranao hoe vidim-bary io zany dia lasa tsy mifandanja ny fahefa mividy eo amin'ny tantsaha-mpamokatra sy ny tantsaha atao hoe bon mpanjifa zany dia manoloana an'izay zavatra zay zany ny vidim-bary dia tokony hifanaraka amin'ny fahefa mividy ny olona tsirairay manerana ny Madagasikara na le 20 isan-jato na le 20 isan-jato ambiny ka mba hialantsika amin'izay zavatra zay zany tokony ampirisihina zany ny mpamboly mba amokatra omena fitaovana izy omena masombolo izy omena tany izy ahafahany manajary ahafahany mamboly tsy vita nefa zay zavatra zay raha ohatra ka tsy eo ny fanjakana mandrindra sy mandaman'izay zany ka eo amin'le famerana ny vidim-bary azo lazaina hoe tsy dia miankina amin'izay zany ny vahaolana tokony apetraka fa tokony hiankina foana amin'ny fahefa-mividiny misy fanaraha vidim-bary ny tsena zay zany misy fanaraha-maso ve ny tsena eto amintsika raha mba fijerinao azy indrindrindra hoe miresaka vidim-bary io araka le foto-kevitra zay iainantsika zay iainan'ny rafitra mifehantsika amin'izao fotoana zao dia tsy misy io fanaraha-maso io satria araka le voalazako teo hoe miaina ao anatina foto-kevitra tena miaina anatin'ny fahalalana zany tsika na ny libéralisme pur et dur raha zay no azo lazana azy tsy misy zany io fa ny tsena no mamaritra ny vidin-javatra tsy vidim-bary reny fa ny vidin-javatra eto a Madagasikara ka raha ny tsena no mamaritra ny vidin-javatra eto a Madagasikara dia sarotra ny lazaina hoe mandanjalanja ny voka-dratsy na vokatra tsara ateraky ny tsena zany fa ilaina foana le fanjakana mandrindra mba ahafahana mifehy ny zavatra ratsy ateraky ny tsena li zany zao afatkely manapaka tsy hoe li zany zao tsy hoe kory zany hoe ratsy le hoe tsena hoe malalaka libéralisation tsara izy zany zay fa misy zany ny kazana hoe tsy mety zany zay zany asa fanjakana zany le hoe régulation hoe anjarany zany no mijery zany satria zay zany mahatonga niaton'ny fanjakana zany zavatra satria rehefa misy antsinina matsy ny olona hoe manao monopole ohatra zavatra anankiray dia mazava ho azy zany dia sitraponina ataony zany hoe kazana misy hoe fanarota-pahefana zany izy ataony zay dia zay zany mahatonga ny fanjakana zany tokony hoe eo foana zany fanjakana zany tsy hoe kory hoe fanjakana misolo an'le tsena fa ny fanjakana zany mijery an'izay zavatra hoe iza manararoatra iza zany manaroatra ny fahefana misy eo anatin'ny tsena zay dia raha fanjakana zany no hoe manitsy an'izay zavatra zay dia hoe zay zany lana leo zany hoe tokony misy zany fanaraha-maso ary zay mihitsy le ohatra zany zao mena ohatra tsika zany zao ohatra hoe produit zany ohatra hoe lany daty ohatra iny zany raha ny tsena zany dia mandeha iny zany dia misy mividy foana iny namora be dia misy mividiny le olona fa anjaran'ny fanjakana koa zany mahitra hoe tia kosa efa poiziny ity fa tsy mety tsony zay zany lana le fanjakana zany zavatra zay tokany hoe zany hoe anaramana zany ny piasa-panjakana zany ao anatin'le zavatra ity fa le saka le vary teo le teneniko teo hoe le hoe spéculation zany no atahora anatin'le izy le izy satrin'le olona mpanafatra vary any foana hoe hoe azo tombo mibetsaka izy no zany anjaran'ny fanjakana tokony mijoro zany ny fanjakana ary tokony mijoro koa zany eto ny reny le hoe fikambanany ino le mpiaro an'le zoam-panjify reny zany satria io ne zavatra fantatra ny fantatrao zany hoe ohatrina ny vidin'le vary nafaran'le olona azy satria zany hitany amin'ny doanina ny vidin'io rehefa tonga any hoe zao ny vidin'io zany fantatra koa zany hoe firiny ny vary tonga teto zao 1000 tonnes izy ny mpanafatra an'le vary tsy be tabe io tsy hoe zato akory mpanafatra vary fa hoe amampolony zany io dia fantatra am'zay rehefa avy eo ary fantatra mihitsy zany hoe aiza zany circuit iza ny grossiste na vary iza ny demi grossiste dia nahoana zany le izy no mandeha eny any tokony misy zany fanadatiana zany mpanaovana enquête zany ohatra naovanareo zany hoe raha miteny zany gazety hoe miakatra 20 isan-kerinandro zany ny vidin'ny vary zany zany tena hoe tena tsy tokony possible zany zavatra satria tsy hoe akory zany hoe par semaine akory tonga ao sambo monnaie misy dia misy isam-bolana tonga dia isan-kerinandro zany dia io ve zany vidin'le vary any dafy any tsy zany mety zay tsy marina zay zavatra zay no zany satria ny vary zany tsy nahainy malagasy io zavatra io ny io moa zany misy miteny koa zany hoe tsara nisany zao fa avy hoe lafo mivary satria am'izay zany mba bebe vola miditra amin'ny tantsaha nefa ny am'izao tantsaha mihitsy zao victime le vary lafa satria ny azy zany tamin'le vokatra ny variny na vidiny ny azy ny variny
fa tsy am'zao tsony izy zany zao lasa izy zany zao mividy vary ndray zany izy zany zao no zany tena mahazo vola zany tsy mitantsaha akory zany tsy hoe mahantra zany mahazo vola am'zao taona zao fa le hoe mpandelanelana am'le vady zany zao no tena hoe mahazo tombony anatin'le izy de za ngamba mitratra kosa ngamba hoe ngamba kosa tsy rariny kosa ngamba raha ohatra zany hoe eo am'le hoe fahoriam-bahoaka zany hoe zany hoe marina zany fa tsika mpandarantsika ohatra zany tsika natao anao tombony fa na izany naty zany zany mba hitretina zany hoe satria tsika zany samy malagasy neto mafampitsiny zany zavatra zay fa na izany naty zany tsy tenantsika zany mpandarà hoe tsaka tombony betsaka izy fa io kosa moa zany tena adidy mihitsy zany io adidy fanjakana kosa zany ny tena manaramaso ny zavatra zay ary tena hoe tokony hoe ohatrany hoe zany hoe jerevana akaiky mihitsy zany zay satria zany tsy mety zany zany hoe manao abus zany hoe manarara ohatra zany ny fahalemeny olona zany anatin'ny zavatra eky zay zany mieritreritra anatin'le izy manahoana ihany koa rany zava-misy eto amintsika koa aloha am'izao fotoana zao teny hoe famokarana nentim-paharazana ny ankamaroany famokarana izay ataon'ny tantsaha ahoana ny ahafahana hoe manatsara nireo sy mampitombo ny vokatra raha izay no hoe vahaolana maharitra amin'ity resaka fambolem-bary ity eo ange arak'le voalaza teo hoe ny reo tantsaha mpamokatra reo zany mila karazana andeha atao hoe mila tantanana mila mpitantsorika reo mba ahafahantsika mamokatra bebe koa zany zay le ilana le fanjakana mpandindra fa asiko somary asiko teboka kely somary mahasamy hafa kely ny fanjakana mpandindra sy ny fanjakana mpamokatra na lela zay zareo hoe état régulateur état providence raha lela zay tsika teo hoe afaka mametra ny vidim-bary am'izay lafin'izay atsika de ao anatin'le hoe fanjakana mpamokatra ny fanjakana mihitsy zany no mamokatra ny vidinjava ny zavatra eto amin'ny firenena zany zay zany tsy mety fa le fanjakana mandrindra de mametraka mazava tsara ny lalàna ny norme zay ampiarina eo amin'ny tsena de mametraka izy paikady rehetra zany zay tokony ampiarina eo anivony fiarahamonina ka avy amin'ny alalan'izay zany no hitarihana hoe mila hofanina ny tantsahatsika hofanina mamokatra tohanana izy mba hamokatra fa tsy atao kosa ohatran'ny ataony zareo am'izao resaka vatsina ankohonana efa miova loko vatsiny ankohonana miova loko reny zany tsy mety zany reny zarany volany olona fa mila atao zany le mitantsorika le tantsaha mba ahafahantsika mamokatra omena fitaovana izy omena ny zavatra rehetra ilaina izy ary ny antoko efa nanao an'izany na de tsy teo amin'ny fitondrana efa be debe ny zavatra natao satria tsika teto nandalo karazana crise ihany tamin'ireny tsy fisiny rano reny de nandray andraiky ny antoko manoloana zay famokarana vary eto amin'ny firenena zay iverenako ihany koa ilay nambaran'ny monsieur hier raha miarison teo hoe be dia be ny projet nitetika asa avy amin'ny amatsiana ilaina ao amin'izay sehatry ny fambolena zay aiza ary ny vokatra avy amin'ireo zay mihitsy mantsy ny tena tika vina am'le tantsorika araka ny tena namantsika teo hoe eo ndraiky koa zany de olana koa zany hoe zay le tena hoe tsy ampy zany le fanaraha-maso ny fanjakana anatin'le izy satria le projet moa zany amin'ny ankapobeny de kazana hoe zany hoe ny mpamatsy vola zany mamatsy azy de eo mantsy zany ny tena hoe amin'ny ankapobeny zany mety hoe fatosoana zany ho antsika firenena zany zay ampinina reto hoe rehefa zay ho tenen'ny mpamatsy vola zany de ohatrany hoe tonga de tsy maintsy akena fa mety iny zavatra iny kanefany ny tena mahafantatra ny olana mitranga zany amin'ny firenena anankiray zany amin'ny setra anankiray zany de tsy misy fa tsy le olona zany efa mpanao izao no tena mahafantatra azy bebe koa tsy zany akory tsy manambany hoe fahaizan'ny olona technicien avy any ivelany na mpamatsy vola manana tokoa zany zareo traikefa amin'ny ankapobeny zany hoe zao zany misy zany fahaizana nanana fa raha ohatra kosa hoe tena hoe zany hoe tena hoe jery akaiky marina zany ny zavatra tena mahazo ny tantsaha na hoe zavatra mahazo ny malagasy zany de ny technicien malagasy zany hitako hoe zany hoe tsara toerana kokoa zany mahafantatra ny lizy zany sy ny tokony ataon'ilay ohatra zany koa hoe ady amin'ny valala teny ohatra zany koa hoe may zany tsika malagasy anatin'ilay zavatra fa lizy zany teneniko teo hoe tsy ampy zany le fanaraha-maso tokony hoe marina zany fa hoe zareo mamatsy vola fa tsy koa zany tokony mba mijoro zany tsika hoe io kosa tsy mety io tsy mitena boka-tsoy fa tokony zao no tokony anatin'ilay zavatra fa tsy mety zavatra fa tsika zany tsy hoe koa tsika zany de hoe tsika zany hoe hiaritra foana zany tsika zany de hiarany zavatra rehetra tsy nanana fa tsika zany hitrinao tsina rehefa tsy mitenynao de manao sitrapony koa io anatin'ny zavatra zay de zay zany teneko ary zany tenenareo hoe ohatra zany tsika zany zao verina kely tsika zany ohatra taloha tradition ohatra tamin'ny hoe misy an'le hoe PSDR zay ohatra taloha misy PSDR zany anisy any
Zara-tsanambarina dia zao hoe tamin'ny 2009 ane ka zany hoe efa hoe fotoana lavalava zany nanaovana an'le fampandrosoana tany anatin'ny fambolena le 5 taona fitoana teo dia nahatratra 9% zany taux de croissance secteur agricole tamin'ny taona 2009 zany hoe fa rehefa aveo zany tsika zany nanazo an'le crise politique moa zany tsika sy ny tariny dia tsisy zany resaka politique fa dia fiara courant sy ny tariny dia tsy nitoy zany le asa zay zany le izy tsy nitoy zany le asa natao hatramin'izay zany hoe dia zay zany tena hoe mampahelo zavatra hoe efa hoe vola be lany tanatin'le izy zany dia ny zavatra be natao zany mety misy financement avy any ivelany sy tariny zavatra hoe nanao zany technicienne malagasy tsy pieko zany eto hoe nanao zany technicienne malagasy zay zany le izy fa nohony aveo zany tsy nitoy zany le izy rehefa aveo dia vao izy tapaka le izy rehefa aveo dia misy tsika moa zany zao fantatsika fandeha dia fara zany araka zany hoe rehefa tsy mazava tsara zany le hoe politika hoe tena hitonana le hoe ahoana naovana izy dia sarotra ho an'ny technicienne zany ny hoe andeha hoe hanao an'izy fa tokony mazava tsara zany ny politika fa za mihinana aloha zany fa ny malagasy zany tsy hoe kory orytsika zany kory tsy hoe ory technicienne fa za zany mahita mihitsy hoe misy technicienne malagasy zany mahafehy an'izany zavatra zany na lafiny teknika zany io na lafiny économique zany manao an'izany zavatra zay ary raha ohatra tsika zao mijery zany tsika fotsiny zany ohatra hoe amin'ny teny matsanao te hoe ahoana ny teknôlôjia fa mbola fomba nety-paharavana nety-paharazana za miteny anao fa ifo fifaio zany le hoe fifana mba fambolena fiopina io zay manao fikarohana zany zavatra io mikasika ny resaka hoe fambolena fiopina zany ao zany misy zavatra voka-pikarohana be da be misy tena isan-karazany ao zany fa anao zany pikaroka moa zany manao an'izy ao pikaroka ohatrany hoe mpianaka zany zavatra hoe fa le fampiarana an'le izy zany tsy ampy zay zany teneniko teo hoe mila karazana hoe zany hoe mila karazana fihavana mihitsy zany goavana zany ho an'ny zay olona mpitondra fanjakana zany satria ny technicien zany technicienne ihany izy fa kosa ny hoe inona zany ny cadre hoe tokony naovana anao an'le asany iny zany tsy maintsy misy politika zany ainganana anatin'ny zavatra fa tsy mety zany zavatra io ohatra hoe tonga dia hoe technicien naodovana fa tokony misy zany lamina zany mazava anatin'ny zavatra raiky zany teneniko hoe hoe lamina zany tsy ampy na resaka fotsiny araka teneniko anao teo tenitsika teo iny hoe na dia tsy hita fanjakana ve zany ohatra hoe vary io zany tsy ampy zao ny vary ilaina dia sy fotsiny zany hoe misy manao abus zany ohatra zany zao ohatra le olona ohatra hoe le olona mpamatsy vary ohatra dia zany ve dia tsy mba hita ve hoe ahoana nafahana mijery an'izany fa azo atao tsara ny mijery an'izany dia zay zany le teneniko teo raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao ihany koa misy zay politika zay hoe misy politika ve mazava ve mipetraka momba an'izay resaka fambolen'izay raha araka ny resaka efa nentinao teo ihany ny politika momba ny fambolena misy sainga tsy ampiarina le izy kanefa zany ohatra nge zao any Chine sy Vietnam nge ny secteur agricole indrindra ny fambolem-bary azy ataony le terme technique kely moa nilazako azy hoe pôle de croissance économique zany hoe io zany no mamaritra ny activité économique rehetra ho an'ny firenena ny Vietnam Chine eto amintsika ny fambolena dia mana volume de travail eo amin'ny 970 000 emplois eo à temps plein zany hoe zava-dehibe zany ny secteur agricole eto Madagasikara nefany lasa atao anjorom-bary le izy ao anaty loi de finance moa tsy mazava hoe ohatrinona ny vola mazava fa kely ny vola omenan'ny ministère-ny agriculture fotsiny ohatra hatramin'izay nge zany eo manodidina ny 100 eo nefa tena zava-dehibe eto amin'ny firenena le izy ka zay lalan'izay zany no tokony hitarika atsika makany amina resaka industrialisation na secteur agricole nefa mbola tsy tonga amin'izay tsika fa tokony fantarina aloha zany hoe firy ny consommation globale zay ilaitsika atao anatin'ilay firenena dia arakarak'izay no vokabary ho vokaritsika ho an'ny firenena dia ny ambin'izay no hoahondratsika any ivelany dia zay zany ny fomba hialantsika le fanafarana vary satria ny fanafarana vary koa nge tsika miresaka inona moa ny taux de change ny ariary zany ny ariary iarahantsika mahita amin'izao mitotongana be ny vidiny dia ny mahagaga koa ny fanapahan-kevitra no raisy ny banque centrale tamin'ny farany teo fa nampiakarina ny taux directeur ny banque centrale ny fiantraikan'izay zany aty amin'ny fiainan'ny olona dia
raha vao miakatra ny taux directeur ny banque centrale dia mazava ho azy fa miakatra zany ny taux d'intérêt alain'ireo banque ordinaire reo any amin'ny investisseur any amin'ny PME dia tafiditra ao anatin'izay ny mpamatsy vola any amin'ny resaka vary sy ny fambolena ka zay zavatra zay zany ny politika tsy misy fa tsy ampiarina le izy ary na ampiarina koa le izy tsy dia hita mazava hoe atraiza ny finalité an'le politika ka ny vahaolana angambany fanovana ny rafitra ary ny fanamboarana ny politika ny fambolena amin'ny fomba vaovao zany miaraka amina foto-kevitra vaovao. Nisy fotoana ihany koa ny voizana ny hoe Madagascar grenier de l'océan Indien manahoana ny fanatanterana an'izay na hoe ny faisabilité raha ny vary ho an'ny malagasy aza tsy ampy. Zay moa zany hoe aiza moa zany tsika hoe zao grenier sady grenier tsika zany moa zany zao ohatra makany amin'ny grenier afitsika zao izy ane tena hoe raha atao zany ny fanadihadiana tsotsotra zany mety aleniko teo hoe potentialité agricole na malagasy zany Madagasikara dia tsika zany azo anjaina hoe tsy grenier de l'océan Indien mety hoe grenier de l'Afrique mihitsy tsika raha ohatra hoa zany ka hoe trandrahana araka ny tokony ho izy zany reo hoe potentialité agricole atsika reo araka ny tokony ho izy ny resahako teo zay fa le izy zany tsy izay zany zavatra misy eto ka na dia ohatra azy ianao hoe izy moa zany le tenena hoe otrika arena io zavatra io fa mbola tsy arena le izy zany mbola mila vadika izy zany tikany vondroany koa fa ela koa hatramin'izay tika dia mana potentialité goavana mana ressource manany tany ny ekipe tany tsy tavanavana manan-karena amin'ny malagasy makatsy nefa malagasy ao nisy farany manitra io zany le izy hoe ianao zany misy zavatra zany tokony hampanan-karenanao zany ianao fa ianao nefa zany janona manitra dia inona mahatonga an'izay zany inona zany natony zavatra zay misy moa zany miteny hoe teo aloha natonga an'io zay foana moa zany norapana politika moa zany tena mpanao an'izay rehefa hoe mahazo place kely nareo dia tsy zay nanao an'io fa ny teo aloha sy ny tariny ka io zany ny teo aloha ny damaseva ny teo aloha dia any koa zany tena disa izy fa zany teneny hoe rehefa ohatra zany naropana politika tony zany rehefa mba hoe mampitondra fanjakana zany hoe mahazo fahefana dia tsy azo atao hoe teo aloha zany fa ianao zany aloha zany eo dia rehefa io zany ianao zany satria ianao zany matoa zany anao niditra eo zany efa fantatrao zany zavatra nitranga hoe inona zany zavatra nitranga teo aloha inona zany zavatra vatananao eo zany inona hoe fahatranako ty tavalavana eto kolokolo tsy tavana tarina no zany dia andrasanao zany aloha tokony hoe mandray andraikitra zany ianao anatin'le izy zany zay zany nana fa tsy satria mantsy zao natony ohatra zany misy olana anankiray zany olana anankiray zany ianao zany tokony hoe haman'le izy toy izy hoe ry le olana zaho izy ianao ny olana fa ry ny olana olona teo aloha ka ny olona teo aloha nga eo antsony izy izy ane tsy hita ntsony nanjavonany dia tsy hofasan'ny olana nandika an'izay dia zay zany mieritreritra hoe fa rehefa hoe hamatsany tsika hamahany zavatra io za mieritreritra hoe tsy dia tena olana ane zany mamahany isaka hoe fampandrosoana any ambanivohitra zany tsy ny teknisianina akory ny tsy misy ary tsy ny vola koa no tsy misy satria araka le teny teo zany zao ohatra hoe tsika ane nahazo 10 milliards de dollars avy any amin'ny bailleur de fonds no zany teknisianina misy ny vola misy ina raha zany ary tsy ampy zany eto Madagasikara amin'izay fotoan'izay satria ny vola zany efa hoe misy vola tonga eo sinoa amin'ny vola bailleur be be ny vola misy teknisianina misy ina ary mbola tsy ahafahantsika zany mamahany le olana inona sa ve ny teo aloha ahoana dia mitsazoko zany le izy anatin'ny zavatra ka zany teneniko hoe sur le plan technique zany tsika zany tsy tokony isy zany na eo ary ny cyclone ao teneniko teo satria zany io zany zavatra efa fojanahary zany io misy foana io isa-taona na iza tany alehanao koa zany ny tsika ara ny filozaozanary mbola kely fa raha oharina amin'ny hafa tsika tsy zany orotan zany tsika zany ouragan zany ngatona fa tena hoe ahoana zany tornado zany ny Amerika zany tena goavana be zany tsika miteny ny tsika hoe mbola hoe cyclone dépression tropicale io rano miakatra sy ny sisa dia efa mitabataba tsika anatin'ny zavatra zay any zany tsika mialokaloka za zany mitratra hoe tsy hany ny fialokalofana fa mila zany volonté zany fijeriko anazy zany tena tsy ampy zany ohatra hoe ny vary fotsara hoe vary afara na ve dia mbola misonitra zany ny vidim-bary zany kosa aloha hitako hoe zany hoe tena hoe zany hoe tena tsy mahomby zany ny ao amin'ny ministère misahana an'izay fahaizany koa zany satria ianao ve efa manafatra an'le vary dia le vidim-bary tsy mijanona amin'ny hoe ny tena tevin'azy fa mbola misonitra zany le vidim-bary tena anao mihitsy zany tsy mahomby zany zavatra zany fandiny koa zany zavatra tena hitako hoe satria efa eo zany le vary fa hoe azo atao manafatra vary misy olona te hanafatra afaka mividy ka nahoana le izy zany zay zany hoe fandiny koa zavatra ka teknika zany teknika eo any zany fa kosa zavatra rehetra zany tsy na dia miankina amin'ny tompo-pahefana izy zany tokony manome sy mamin'io zany finiavana tena hoe manao an'le zavatra satria raha vao izy ny tsy manao zany satria izy ny tompo amin'ny fahefana dia mazava ho azy korakora le izy
misy mpanarary ohatra manao spéculation. Mety fitenenany zay zany tsy mba naman'le mpanometsiny teo aloha fa na eo amin'ny fitondrana na tsy eo amin'ny fitondrana tokony mandray andraikitra daholo fa ny mahasamy hafa le izy fotsiny ny eo amin'ny fitondrana mampiasa ny volam-bahoaka volan'ny sarababem-bahoaka io dia zay mahatonga ny olona tsy maintsy miteny fa ny tsy eo amin'ny fitondrana dia ohatranay zao mampiasa ny volan'ny mpikambana ao amin'ny atoko manao tsy paipaiky manampy ny tantsaha eny anivon'ireny commune tsirairay avy reny zany mizara motopompe manao mizara masomboly mba ahafahan'ny tantsaha mamokatra zay aloha zany ny vita satria zay no anjara andraikitra tandrifin'ny antoko zany kanefa entanina daholo zany ny olona mba samy anao an'izay zavatra zay dia ny zavatra tokony atao amin'io tsisy fanapahan-kevitra tokony ho raisina raha tsy arahana amin'ny tantsaha tsirairay avy zay zany tsika vao tafavoaka zay zany le zay no foto-kevitry ny politika participative démocratie participative tsy maintsy tenerana daholo no miainga amina tenerana zany ny fanapahan-kevitra raisina eto amin'ny firenena zay tsika vao mandroso ary ao aminay efa ataoko hoe manana zay principe de dialogue zany zay dia zay indrindra no ahafahana mandray andraikitra sy mitantana ny firenena eto Madagasikara. Mikadina ihany koa ny rairay zay nanatanterahana izao ajevitra izao isaorana fiainanareo mirahalahy nanaiky nitondra fanehoan-kevitra tato anatin'ny fandarana androany teny famaranana fohy avy aminareo vahiny saina androany mikasika an'izay hoe vidim-bary amin'izao fotoana izao ny vahaolana maharitra sy ny hoe fanatsarana ny famokarana eto amintsika fitinina ao anatin'ny 2 minitra latsaka tombokantsika ato amin'ny Andriamatora miaro son hery. Iny ary dia farana tokony izy ity dia ny angamba ny tenenana hoe tsy vao le olana rabary zany tsy vao androany io fa efa ela isika nanao an'io ary miezaka mitady ny vahaolana maharitra. Vahaolana maharitra dia tsy misy afa-tsy ny fametrahana zany lamina zany lavitrezaka zany mikasika ny fampandrosoana zany ny ambanivohitra zany ny fambolena ankapobeny tsy vary any zany izy fa fambolena amin'ny ankapobeny rehefa misy moa zany crise ohatra hoe cyclone sy ny tariny dia tsy maintsy misy koa zany vahaolana zany amin'izay fotoana zay dia iny koa zany efa fatara dia melo zany zavatra satria zany kan tena hoe ao amin'ny loi de finance efa miteneny hoe tsy ampy mivokatra amin'ny satria zony ato zany no zany dia melo zany anao dia efa tokony mametraka an'izay lamina isan-karazany zay hoe ahoana zany ny atrehana zany le fahavaratra no zany zavatra tataka iny zany dia hoe tokony misy fanaramaso entitra zany eo amin'ny fanjakana zany amin'ireny le hoe zany hoe fanafarana vary satria tsy maintsy fanafarana vary any zany ny vahaolana amin'le tsy fampian'le vary eto amintsika zany fa tena manako azy dia ty hoe eto amintsika zany le fantrana ny fahatrana eto amintsika zany sy vitaka ny fitipainana dia tsy inona akory zany ny antony fa hoe tsy fahampiany tolotra tsy misy mihitsy zany politika loatra eto zany tena hoe mazava entina hoe anetanana zany ny mpamokatra tsy mpamboly any fa na amin'ny sehatrinena industriel kaikaiky ny reo mpandrara malagasy reo hoe so zavatra mahazo anay akoatran'ny hoe kolokolo sy ny tariny zany natany zavatra zay no zany le fanjakana mihitsy zany tsy vitany hoe zany fanjakana ohatra hoe tsy manao izy ohatra fa nanay zany fanjakana mihitsy koa zany misakana mihitsy zany an'le mpamokatra zany zay tokony hamokatra ohatra hoe fisina kolokolo zany ane ka tena miakatra zany antsona hoe coût de transaction izy ny économiste zany hoe mitombo zany ny sanda ny vokatra ao zany satria tsy nanao tsy maintsy andoha kolokolo anatin'le zavatra zay ny fotoana laninao anatin'ny amin'ny administration any efa vola dolo zany zavatra zany no zany ny zavatra angatana zany dia hoe mba tokony hoe andray tsara ny tena hoe asana zany ny fanjakana zany dia fanaramaso zany na le hoe régulation zay mba ahafahan'le sehatra tsy miakina zany miroborobo satria za mino fa sehatra tsy miakina tianao zavatra fa saingy zao hoe na zany izy tsy misy fanohanana izy aloha na koa zany hoe mety hoe fanjakana mihitsy zany mety misy hoe karazana sakana zany tsy ahafahan'zareo zany mivelatra dia oza hoe raha voavazy zavatra zay dia miroborobo ny famokarana dia miroborobo ny famokarana ny mapetsaka zany hitana mandeha misy asa foronina dia tsy tena miakatra be ny fitipainana io dia na ny vary ara zany za mino fa hoe aza atao manafatra vary deny meloha dia mba eo zany le vary hoe sady manafatra tsika mamokatra aloha mandrapahavitan'le hoe zany hoe vokatra amin'le hoe zany hoe lamina lavitrezaka ampandrosoantsika ny any ambanivohitra. Ranevarsan Johnny arak'ilay voalazako teo ny olana eto amin'ny firenenany dia mifandray foana amina resaka institution dia
ampifaresiko amin'izay ihany le izy satria fitantanana ny tena mahatonga an'io fidagany vidim-piainana eto amin'ny firenena io dia mifandray amin'izay ny fanapahan-kevitra sadasada sy fanapahan-kevitra tsy ampiheverana sy tsisy fandinihana iarahana za zao maheno any Taolagnaro dia misy sambo sinoa be deaibe mitrandraka crevette zay vokatritsika eto Madagasikara dia zany zao tsisy fiantraikany mihitsy any amin'ny tantsaha sy any amin'ny toe-karem-pirenena eto Madagasikara zany misy koa ny fandraisana nanaovan'ny fanjakana ny resaka arrêté mikasika ny omby dia zao zany voarara ny mamono omby vavy sy mampifanakalo ny omby vavy eto Madagasikara ny famonona ny omby vavy zany mba azo ekena ihany satria sao dia lasa tsy miteraka ny ombitsika dia misy fiantraikany any amin'ny famokarana le izy fa raha ohatra tsy azo ampifanakalo ny omby zay efa fanao ny ny mpiombitsika eto Madagasikara dia lasa ratsy zany le taranaka le omby zany dia ny vokany ny sinoa ny henatsika ahondrana ny Chine any Tamatavy zao tena lazaiko aminareo misy pénurie-na hena tsy misy eny an-tsena ny hena na dia anarany misy fa vitsy dia mifandray amin'izay zany ny fidangany vidim-piainana eto amin'ny firenena ka ny vahaolana efa naseho teo dia ny fanovana ny rafitra aingana maharitra eto Madagasikara mba hisy ny fampandrosoana aingana sy maharitra ihany koa zany misaotra tompoko eny tompoko dia izay ihany koa no entina indray manakatona ny pejy ny fandarana ankitsimpo tamin'ny tizomaly ity ankasitrana feno ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany famerenana ny fandarana raha tsy ahevina dia ny talata amin'ny 2 ratolakandro azonareo jerena ao amin'ny tranokala tv.kolo.mg ihany koa ny fandarantsika ao amin'ity androany ity izay ihany koa no ametrahana ny veloma finaritra ao amin'ny herinany toy izao indray veloma tompoko